Izay tutul ni fifitianana izay any politika izay any mizotra amin'ny ara-dalàna ateto ny fikarakarana ny fifitianana eto amin'ny firenena rano nambara n'Andriamatoa Thierry Rakotonarivo sekretera jeneraly ny ministera ny adintany ary miatrika ny fanangonana ny atao taratara tasy momba ny fifitianana solombavambahoaka moa amin'izao fotoana izao izay antomboka ny fa enina ny volana mai izao. Tsara tokoa ny manamarika satria dia toa rakotra ao anatin'ny fihetsiketsehana sy ny fanomanana ny fifidianana filoham-pirenena ny fifidianana solombavambahoaka eto Madagasikara. Tsara ny manindry ary fa ny alatsinainy fa enina ny volana mai ho avy zao a manomboka amin'ny sivy ora maraina ary mifarana ny fa enina amby roapolo ny volana mai amin'ny dimy ora tolakandro no fametrahana ny atao tantaratasy mpilatsahana ho fidiana ho amin'ny fifidianana solombavambahoaka manerana any Madagasikara. Eny anivon'ny voamiera manokana, eny anivon'ny commission électorale de district moa no ametrahana izany atao tantaratasy mpilatsahana ho fidiana izany. Tsara ihany koa ny mamerina fa dia raika amin'ny dimampolo amby zato no isan'ny solombavambahoaka ho fidiana ary sivy ambin'ny folo amby zato a no isan'ny faripifidianana manerana Madagasikara. Distrika iray zany a no faripifidianana iray. Ny isan'ny depute fidiana moa dia arakaraka ny isan'ny mponina. Ho an'izay mihoatra ny dimy alina sy roa hetsy dia mifidy solombavambahoaka roa, ho an'izay latsaka n'izay kosa ny isan'ny mponina ho aminy dia mifidy solombavambahoaka tokana. Misy ny faraisana anjara ho an'ny kandida na ny lisitry ny kandida ilatsaka efatra hetsy ariary isaky ny kandida na isaky ny lisitry ny kandida no faraisana anjara tsy maintsy ho alohan'izay ilatsaka dia ho amin'izany fifidianana solombavambahoaka zany a